fitiliana mila averina tsy matokony IPM intsony ny fitondrana. Enina amby 30 andro eny Antamora tsy salama iny rado rafalomanana. Lahadinika efatra tamin'ireo enina no lavin'ny mpanolotsaina ny CEA. Ravoravo ary dia fary tafaraka aminao indray tompo klasy tompoko vavy amin'ity takariva mamarana ny herinandro ity 2024 tonga soa tanatin'ny fampalalam-baovao ny MBS ianao ary manasanao ampanajana sy ampitiavana indray izay anaraka ity fotoana ity hatramin'ny farany. Anisan'ny famaofao sy nanasarika ny sainy maro tato ato ny resaka vaovao makasika ny resaka coronavirus sy ireo resaka fitiliana maro be izay naberesaka ihany koa. Tsy mandry vony vato intsony ny sain'ny mpanara-baovao androany dia nanome fanazavana teny amin'ny CCO Covid-19 teny vato teny ny momba ny fanapahan-kevitra ny raisin'ny fanjakana amin'ireo prélèvement ny raika amby roapolo tamin'izy ireo moa zany ny efa natao ary nanaovana an'izany dia tany amin'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux CICM teny Ankatso moa zany dia ny valiny zany dia efatra tamin'ireo olona raika amby roapolo izay efa nilazaina fa positif zany hoe mitondra ny tsimikaretina tao anatin'ilay 2 amby 30 efatra tamin'ireo le raika amby roapolo nanomboana ny famerenana ny fitiliana zany no nahitana ny tsimikaretina. Ny 7 amby 10 zany dia tsy nahitana tsimikaretina avokoa zany hoe voaporofiana zany hoe alao averina le izy dia mbola misy zany raika amby 10 mbola atao prélèvement dia mbola atao ihany koa ny fitiliana mbola efa vita fa andrasana ny valiny zany na le 5 amby 30 maly ary zany dia tsy maintsy averina avokoa indray ny prélèvement dia atao test zany hoe sady akana prélèvement tro fanaovana ny olona rehetrarehetra vaovao mihitsy ireo olona ireo dia atao test daholo indray zany any amin'ny centre d'infectiologie Charles Mérieux. Midika ve ty famerenana ireo fitiliana ity fa tsy misy tsony ny fatokisan'ny fitondram-panjakana ny Institut Pasteur de Madagascar. Raha ny fanazavana teo mantsy dia tsy voamarina ny fisiana tranga 2 amby 30 izay navoaka ny Institut Pasteur de Madagascar. Antony ihany koa tsy maintsy amerenana ny fitiliana ireo olona 5 amby 30 vaovao nitondra ny tsimikaretina izay efa nambara tamin'ny fomba ofisialy. Nolazaina ho tetika anakorontanana saim-bahoaka mihitsy mantsy ty fitiliana nanome valiny diso ty ka nitarika ny fanokafana fanadihadiana lalina. Azo antoka ve zany ireo fitiliana teo aloha nataon'ny Institut Pasteur de Madagascar? Tsy misy fahadisoana velively avy amin'ny OMS ilay antotanisana avoaka omaly izay nanambara fa misy tranga vaovao 7 amby 90. Namiezaka ny ampitony ny sain'ny mpanara-baovao aza ny fanomezana vaovao androany dia vao miany teraka sahotaka ny fahenoana fa tena tsy voamarina akory ny fitiliana nataon'ny IPM. Mbola fanontaniana mipetraka ihany koa amin'izao fotoana ny amin'ny fiafarana ilay fitiliana momba ny fahafatesana renim-pianakaviana avy any Tomasina. Izany no hitakiana trano ny mangarahara satria aina ny lalaovina. Mbola hitoetra amin'izay vaovao makasika ny fiatrehana ny coronavirus izay ihany tsika ao anatin'ity fampitam-baovao manaraka ity. Tao anatin'izay fotoana nanehoana hevitra avy any ivelany izay ihany koa dia nanao fanambarana omaly ny teo anivon'ny fikambanana CEDEAO sy ny OAS na ny Organisation Africaine Ouest de la Santé izay fikambanana manam-pahaizana momba ny fahasalamana ary ny tsipihana manokana tao anatin'izany momba ny Covid Organics na ilay tambavy CVO. Ny andinindin'izay hoe ny nomena Andriamana Misata eo amin'ny sariny Mathieu Princy. Fantatray fa maro ireo firenena milaza fa nahita ny fomba fitsaboana hiadiana amin'ny Covid-19 kanefa tsy afaka ny anamarina izahay hoe tena mahomby tokoa ve ireny raha tsy nahazo fankatoavana tamin'ny OMS. Io ny vohitra tao anatin'ny fanambarana izay navoaka ny vondrona ara-toekareny tambaran'ireo firenena ao Afrika andrefana na CEDEAO sy ny fikambanana ara-pahasalamana any Afrika andrefana OAS momba ilay tambavy Covid Organics izay vokariny eto Madagasikara. Nanamafy ihany koa ity fikambanana ity fa mbola tsy nahafantatra io tambavy io saingy nanipika izy ireo fa tsy mahasakana ny anaovana fikarohana sy ampiasan'ireo fanafody nentim-paharazana akory izao fanambarana izao. Mila fikarohana antaonany maro sy voaporofo faratiansa fa mahomby izay vao afaka ampiasaina ireny fanafody ireny hoy ny CEDEAO. Anio ny asany ary hijery akaiky ny fanapahan-kevitra raisin'ireo mpitondra fanjakana ao amin'ny CEDEAO mahakasika ny fomba hiadivan'ity areti-mandringana ity
ny CEDEAO sy ny OAS. Fa eo amin'izay fanambarana izay sy fanamariana avy amin'ireo tompon'andraikitra any ivelany izay dia nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa androany ny omaliny teo anivon'ny OMS nanao antsoavy ny mpitondra afrikanina mba tsy ampiroborobo ny fampiasana ny fitsaboana nentim-paharazana ary voaresaka tao anatin'izay ihany koa moa mba hiadina amin'ny Covid-19. Jessica Miray sy Andry Rakotomalala. BBC Afrika no namoaka ity lahatsoratra ity androany. Miresaka indrindra ny mikasika ilay CVO. Dr Moeti tompon'andraikitry OMS aty Afrika milaza fa ity tambavy lazaina fa miaro sy mitsabo amin'ny Covid-19 ity dia tsy mbola nisy fanadihadiana ara-tsiantifika mankasitraka azy. Nivoaka tamin'ny fahanginany ity tompon'andraikitry OMS aty Afrika ity satria betsaka ny firenena afrikanina no nomeny Madagasikara ity fanafody avy amin'ny Artemisia ity. Miantso ny gouvernemanta malagasy arak'izany ny OMS Afrika mba hanao fitiliana ity vokatra ity aloha, mba hanao essai klinika ihany koa. Nampitandrina ireo firenena afrikanina amin'ny fampiasan'ireo fanafody nentim-paharazana indrindra ny tambavy ny OMS araka ity fanambarana ity. Ny ANSM na ny agence médicament ihany koa dia nampitandrina ny alatsinainy teo mikasika fisiana fanafody lazaina fa mahasitrana ny Covid-19 indrindra fa ireo vita avy amin'ny zava-maniry Artemisia fa sady sy mandaitra no mety ampidi-doza ihany koa. Manamafy ny ANSM fa tsy mbola voamarina ny filazana fa manasitrana aretina tokoa ny vokatra azo avy amin'ny Artemisia annua. Ato anatin'ity lahatsoratra West France ity ihany koa dia mampatsiahy ny ANSM fa efa nampiasaina hiadina tamin'ny tazimoka ny Artemisia saingy tsy nandaitra. Ireo olona nihinana izany aza vao mainy hamafy ny aretiny rehefa sendra mivahiny any ivelany. Izay indrindra no nandrarana ny fivarotana ny vokatra azo avy amin'izy ity teo anelanelan'ny taona 2012 hatramin'ny taona 2012. Dia hivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika makasika ilay mpandraharany Irado Rafalimanana no entina aminao manaraka. Niakatra tao anatin'izay fotoana nampangina ny resaka mivarotra tambavy ao avila ireny manao an'izany fa tsy filoham-pirenena. Non, fa tsy hoe hajanona ny fambolem-bary andoha andeha ambony Artemisia. Non, recule là, c'est grave. Ny tontolo fizantana, restaurant, hôtel, tour opérateur, agence de voyage, guide touristique, reo ny voakasika voalohany manerana an'izao tontolo izao. Mba niresaka momba an'io ve ny filoham-pirenena? Jamais. Mba niresaka an'io ve ny gouvernement? Non. Mba niresaka an'io ve ministre ny fitantanam-bola sy teki-bola? Non. Tarakasana efa ministre finance zao a nareo mila mandohetra fa reposentsika 15 jours. Ina zany nefa ny kabary filoham-pirenena ny teny tsara hoe ny charge sociale sy ny impôt sy ny sisa ary ny jirama dia négociena anelaliana ny sasany hoe payena par échelonnement. Tsy miresaka an'io tsony zareo zao satria mety mekely ny volam-panjakana dia zavatra andeha atao ndray zao a le olona efa mpandoa etra sy aba sy isan'andro regny terena amin'izay andeha andoha tsy normal zany. Zay ny vaovaon'ny toe-karena fa andeha hivadika amin'ny seritry ny fanabeazana kosa isika ao anatin'izao vao manaraka izao. Niato tamin'ny fampianarana ry sekoly mpanjakana maro teto an-drenivohitra tamin'ity androany ity. Anisan'izany tetsy amin'ny lycée moderne tetsy Ampeflo tetsy izay raha ny fantatra moa dia fanapahan-kevitra avy amin'ny ministeran'ny fampianarana sy ny fanabeazana no anton'izay. Lory fitiavana sy tahiriny aina no tonga teny an-toerana nanao fanadihadiana. Sekolim-panjakana anatin'ny sisikotana-vila no nandefa ny mpianany nody avokoa androany. Isaviritaka andray aman-dreny nanontany antony. Misy publication nataonay ao anatin'ny groupe lycée moderne Ampeflo any amin'ny réseau social. Milaza io publication io zany hoe tsy mianatra ny mpianatra eto amin'ny lycée moderne Ampeflo rapitso Zoma 7 May 2024 ary afaka miantso ny ray aman-dreny izay mila fanazavana fanampiny. Natao zany publication satria misy zavatra noman'ny ministera ho ana sekoly EPP sy lycée ato amin'ny lycée moderne Ampeflo androany. No izay fisiany izay mpampianatra maro anisa ho tonga ato amin'ny lycée moderne Ampeflo zay
dia fiarovana ny mpianatra zany mba tsy hitakosina loatra amina olona maro dia voatery tsy maintsy najanona aloha ny mpianatra ny lycée moderna Peflo androany tsisy fifandraisany mihitsy zany amina hoe kana coronavirus zay nandeha tamin'ny telo hoe nitombo be. Tsy vitsy tamin'ireo mpianatra sendranay no tsy nahafantatra akory ity fanapahan-kevitra ity. Zay zao classe de 3e dia mianatra ato amin'ny CG Tambarina anjiny dia ny antony tsy nianarany androany tsy haiko fa tonga teto fotsiny zay dia gaga zay nahita an'ity soratra teto amin'ny Vaovao ity. Tsy nampilazany zay maly. Fanomananay programme somary manao résumé zay amin'ny lesona efa natao taloha dia exercice. Natitra bulletin de naissance fa hoe c'est bulletin de naissance l'an date dia aterina fa za tsy nahafantatra hoe tsy nianatra izay androany. Tsy nahafantatra zay hoe tsy nianatra ka fa tonga teto fotsiny zay dia nahita ny affichage hoe lasany amin'ny élément mpampianatra nakanjara fasy. Fizarana vaditsinjo izay niandry eketany fikambanany vadiny filoha no antony tsy fisokafan'ny sekolim-panjakana androany ity. Laharam-pamena ho an'ny mpampianatra sasany ny amin'ny tokony hijeren'ny fanjakana akaiky ny resaka karama. Ho ana manokana aloha zany zao zany hoe ny mpampianatra frama aloha zany zamantsy frama karama kely tsy mahaleo sara ny vidiny. Amin'ny fanampiana azy aloha dia fanampiana zany tsy maharitra fa raha ny tianay zany dia mba hoe recruter zay zany mba hoe le fanjakana mba mpiasa mpanjakana zay. Tsy afaka nandray ny tompon'andraikitra momba ny resaka vaditsinjo raha iny saika ikaroka vaovao iny izahay. Voarara ihany koa izy ireo ny fakana sary ireo mpampianatra marobe. Tsy voazao no nisy ny teritery tamin'ny fakana vaovao momba ity resaka fanampiana avy amin'ny fikambanana iray miaraka amin'ny fitondranana ity fa toy izany koa ilay nitranga volana vitsivitsy lasa izay teny amin'ny kianja be ny Mahamasina. Tsy afaka niditra tao tamin'izany fotoana izahay ny mpanao gazety rehetra eny fanany avy amin'ny fanjakana azy. Mampametra-panotaninany maro ny amin'ny antony izao zava-misy izao. Fa eo amin'izay lafy ny fanampiana sy ny vohikava mahatratra ary ny ihany koa ny tantsorika ny amin'ny fiatrehan'ny malagasy ny coronavirus dia nanolotra fanampiana mpitaovana iadina amin'ny tsy hiparitahan'ny ity Covid-19 ity ihany koa an'ireo malagasy sahirana moa na avy eo amina fikambanana tsy miankina iray mpanao asa soa tetsy Andavamamba tetsy androany. No fitiavana sy tahiriny anatrany no mitatitra n'izay vaovao izay. Tao anatin'izay vanim-potoana fihibonana izay sahirana ny ankabeazan'ny malagasy ka lasa miandrandra fanampiana sisa. Vahoaka manodidina ny 203 no nisitraka ny fanampiana avy eto an-drenivohitra avy amin'ny fikambanana iray mpanao asa soa etsy Andavamamba anaty hazo faharoa. Ny fikambanana Association Musulmane Ahmadiyya de Madagascar dia miasa miaraka amin'ny ONG Humanity First sampana avy any Alemana dia mizara ireo cashbush sy savony ho an'ireo olona sahirana ato any Andavamamba. Tsy misy fanavahana na ara-pivavahana na ara-bolokoditra. Anisan'ireo tsy mba nisitraka ny fanampiana avy amin'ny fitondrana ny ankamaroan'ireo vahoaka ety ambany tanàna tonga nitady fanampiana tao amin'ity fikambanana mpanao asa soa ity. Falifaly rehefa misy mandray dia raisina foana fa tsy mandà zany ka. Mahafinaritra zao ka sady mba milamindamina zany le izy fa raha misy indray ny tezio mitory dia tonga izay milama ohatr'izao ihany dia raisina entanandro izay omeny anay. Le ato aloha manampy fa le any fokotany mbola tsy sara. Ny fitondrana aloha zao le mpizarana tamin'le fitondrana zao ny anay mbola tsisy mihitsy teto Andavamamba anaty hazo 2. Le avy any fitondrana zany le miaraka amin'ny gony kely fotsifotsy reny tsy nahazo mihitsy ny tato mahazo foana manome izy. Sahirana tena sahirana aka. Zay zao sady manantena ny tena hoe sahirana tsy mba nahazo hoe fifanampiana tamin'le resaka vary reny zao zay tsy nahazo mihitsy. Fa raha hoe momba ny ato amin'ny musulmane aloha dia mahazo zay. Izy manome anay mihitsy ny ary mitsinjo anay. Rehefa matetika izy zany manome fanampiana foana dia mahazo foana zay. Ny fikambanana tsotra sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana matetika no tena hita taratra mijery ny vahoaka malagasy. Tsy amin'ny aretina toy izao ihany fa na amin'ny fotoana hafa aza. Aiza ho aiza ny fitondram-panjakana manoloana izany.
Mahakasika ny toedra raha eo amin'ny faritra ny mahakasika ny zava-misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa ny kevitry ny mpamakafaka politika no entina aminao anatin'ity vaovao manaraka ity. Mbola maro ny tsy mazava ao an-tsain'ny maro mitaky ny mangarahara ihany koa ny olom-pirenena mahakasika ilay fananganana ny tsena manara-penitra any Berary any Ambovombe Androany amin'izao fotoana izao. Fantanira maro no mipetraka ao an-tsain'ny olona any an-toerana sy ny mpanara-baovao momba ny raharaha izay nafatesana ain'olona tamin'izay vaovao izay. Eo raha antsika avy hatrany ny andinindin'izay eo amin'ny fanadihadiany Asin'Andriamalala sary ny toky Ramarolahy. Nolazaina fadahalo ireo olona niaro-ny tanàna tsy horavana tany Berary ny herinandro lasa teo iny. Vokatry ny fifandonana teo amin'ny tandro filaminana sy ireo vahoaka niaro-ny taniny dia raikitra ny tifitra ka olona roa no voalaza fa maty voatifitra tamin'ny fotoana io. Fianakavian'ny governorana toerana ihany ny iray tamin'ireo namony ainy. Tsy hainona feo mihitsy ny fitoram-panjakana amin'izao raharaha izao na nisy aza ny rahalatsaka sy ny ainana fohy. Latsakabary nisy faty olona fa tsy nisy lehibe mibaiko. Ity zavatra ity mazava tsara io no mibaiko azy. Nisy gouverneur atao, nisy chef de district atao, nisy OMC atao, nisy préfet atao. Ireo olona reo ahoana no dia hafamaina fotsiny ohatran'izao. Ahoana tifitra ve zao dia tenena hoe légitime défense. Légitime défense zany tompoko dia ny tribunal rery no afaka miteny an'izany. Ka eto dia mbola miantso ny filoham-pirenena ahoana io zavatra io, mety ve zao zavatra ekenao ve zao zavatra misy zao. Zao ve le nandrasana, zao ve le nidivana hatramin'izay. Ka eo zany no mahatonga milaza, mahatonga mitsangana amin'izao fotoana izao hoe misy zavatra tsy rariny ka aoka re mba hahitsy. Ireo olona reo ve dia tena tonga dia andeha eo dia aiza zany ny alehan'izao. Tsy misy compensation nanarary olona tsy manao ninina ary mahazo 100 000 ariary. Fa ahoana ireo olona reo ve dia hoe biby fandraisana azy sa hoe tsy malagasy ve reo. Mitaky ny mangarahara manodidina ity raharaha ity mahery lanto manandafy ary nanambara mazava fa tsy anaiky velively ny tetika entina amin'nona hafa. Fa momba iny raharaha tany Berary Ambovombe Andro iny moa izay nampisy fifandonana teo amin'ireo sivily sy miaramila tany Antoerana dia nisy ireo vavolombelona izay nilaza ny tena zava-misy marina tany Antoerana androany ao anatin'ny fanadihadiany ny Zavandriamaefa sy Manorandriamalala ity. Ny tantaran'ny zava-nisy marina sy ny antso-jaina tao taminy ireo solon-tena mponina noroahana tamin'ny taniny tao natao an-Kilabao ny hoaviny ireo mponina noesorina teo amin'ity tanàna nokasaina horavaina ity. Nisy moa ny toerana namindrana azy ireo fa toerana tsy mandro fahalemana. Nahatonga anahy hoe tsy niala zany le namboary ireo le tokotany nefa tsisy remboursement zany hoe mba pour hoe hamboara ay le tragno ay koa fa izy tragno ay ne valerana atatika hoe 35 millions zany le valera le tragno nefa humbotako amizay nafa humbotako ni tsy mety ho perte tegna na manao toerana tany misy dahalo tia fotake ty napetrahana anay de lavitsy be 1 kilometre miala itana nefa agnaty ville eo aza entre police sy gendarme andro amieny nisy dahalo manafiky nefa tsy misy misy sécurité azy le olo malaso nanao azy tagnaty tanàna. Ndeha hiverina amin'ny pejin'ny fahasalamana isika ho any amin'ny distrika Namparafaravola any zany hoe any amin'ny faritra Alotra Mangoro ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Nandripaka ain'olona maro ny tazomoka ao amin'ny faritra Alotra Mangoro ankehitriny ary manaitra ny tompona ndraiky mpanjakana any an-toerana sy ny any amin'ny Foibe ny solombaobaoka ny Madagasikara voafidy tao Amparafaravola tao. Nisy ny resaka ihany koa momba ny fitantanam-bola ao an-toerana nomen'Andriamana Misata sy Mathieu Prince no nanao ny angom-baovao. Efa mananika ny ronjato ny olona marary ny tazomoka amin'izao any amin'ny distrika ny Amparafaravola. Arenina ny namony ainy vokatry ity aretina azo avy amin'ny kaikitry ny moka ity. Misintona lakilosy ho fanairana ny tompon'andraikitra mpanantanteraka eto amin'ny firenena araka izany ny solombavambahoaka Madagasikara voafidy tany an-toerana satria efa andohalika ny ranombary. Nisy eo amin'ny 20 eo no ary commune Zoma no tratrany tazomoka mahery ary manodidididina ny eo telo eo ny ara-fahafatesana. Ny any amin'ny commune rurale be didy indray dia nisy
telo no niara-fahafatesana ary nopitaly am'izao fotoana zao dia feno amasombavoaka ny tenako dia manaitra fitondram-panjakana fa tsy ampy ny fanafody, tsy ampy ny zavatra entina miatrika zay. Ivadika lafim-baovao isika dia ny vaovao mahakasika ny fambolena. Any aparafara-vola any ihany efa nresaka tsika mbo teo mahakasika an'izay hoe maresaka any amin'ny faritra loatra mangoro dia hanomboka amin'ity volana ity ny tao-panangonam-bary ao aloatra mangoro ao raha tsy misy ny fiovan'ny fandaharam-potoana tokony fifanomezan-tanana iarahana amin'ny solombavam-bahoaka no anatanterahana izany nomen'Andriamana Misata sy Mateo Prince hatrany. Isokatra ny 5 meo avy izao ny taona fanangonam-bary any aloatra. Hatramin'izay dia ireo mpanolo-tsaim-pakitra no mamola vola izay resaka tamberim-bidy izay. Ankehitriny tsy misy ny mpanolo-tsaim-pakitra mangataka ny solombavam-bahoaka voafidy tao am-parafara-vola mba hisy aloha ny fiara-midinika ny rehetra vao sokafa ny taona mpanangonam-bokatra io. So ianareo ny volopakitra miseho avita tena mikasika an'io fa tsy maintsy ianareo miantso ny solombavam-bahoaka hidinika an'io amin'ireo 15 ho avy zao no tokony ouverture officielle ny campagne vary aty amin'ny faritra aloatra. Hoentsika mamarana ny vaovao dia ny maresaka any ivelany kosa indray ny amin'ny fiatrehana ity resaka coronavirus ity dia nisan'ny tena lasivatra ny firenena breziliana ao arahana ao anatin'ity fanadihadiana ity mahakasika an'izay tateriny Njava ndre maefa eo amin'ny rindran-tsary ny Manora ndre Malala. Tsy mitsahatra ary mbola manamafy sy manohy ny fihibohana ny ao Brezil izay firenena isan'ny voamafy indrindra ao Amerika Latinina. Manay mafy amin'ny mety ho fitotonganan'ny ara-ekônomika ao an-toerana ny ministry ny toe-karena breziliana Paulo Guedes taorian'ny fionany tamin'ny filohan'ny fitsarana avy ao Brezil izay isan'ny manampetsaka amin'ny fisorohana ny coronavirus ao an-toerana. Ho an'ireo mponina dia mbola misy ny vola eo ampelantanan'ny tsirairay avy saingy ny entana ojifaina sy ny enti-miady amin'izany no efa manomboka tsy misy intsony eny amin'ireny tranombarotra ireny. Aina no mety ho fikorontanana ara-tsosialy afaka herinandro vitsivitsy ho hatrany ity ministra ity raha tsy misy ny fepetra entitra. Tsy mitsahatra ny mitombo ary mbola mampivarahontsana ny rehetra ny isan'ny marary ny coronavirus ao Amerika Latinina amin'izao. Malalaka misy fotsiny dia efa natratra 100 ireo maty tao anatin'ny 420 ora raha enina amin'ny 103 alina sy ray hetsy ireo mitondra ny tsimikaretina coronavirus ao an-toerana ary 770 sy 7,000 no maty nandritra izay fotoana izay. Vokany saika feno avokoa ary tsy misy asiana ireo marary tsony ny ankabeazan'ireo hopitaly ao an-toerana ka isan'ny mampanano sarotra ny fitsaboana ireo marary. Izay ihany koa no maresaka sy ny masakazana tolotra taminao tompoko lasy tombovavy tamin'ity alina ity ankasitrana fiainao hatrany ny safidinao mitohy miaraka amin'ny MBS na ny fahitalavitra zany na ny onjapeo ihany koa vonina hatrany ny MBS anome fafampoanao aorianan'izao fampalalam-baovao zao moa dia ny oronan-tsary izay fampizarana aminao eto indray bandidas izay western mifangaro atsikana sy fampimehezana ao anatin'izany. Mankasitraka ny teknisiana sy ny mpanao gazety miara-misalahatra ny velogna tompoko.